Ampifaliana ry havana malala no azontsika miara-mihaona toy izao indray a, azontsika mihaino mofon'aina amen'ny Tompo antsika amin'ity talata ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana, ny famindram-po, ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Talata 14 mey 2024, imanjina antsika lohahevitra manao hoe Mampahery ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Hidera Anao amin'ny foko rehetra aho. Eo anatrehan'ireo andriamanitra no ankalazako Anao. Hivavaka manandrify ny tempolinao masina aho, ka hidera ny arinao noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao. Fa efa nomenao voninahitra ny teninao ho ambonin'ny anaranao rehetra. Tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy Ianao. Nomenao fahasahiana aho, ka nisery ny fanahiko. Amen. Misy ireo misalasala, miasa saina mafy ery, toa minia tsy mahalala ny fitiavan'i Kristy. Mandrosoa, mandrosoa, fa Jesosy Tompo soa. Jeso kapiteny no mitarika etsy aloha. Mino fotsiny izaho, apetraho aminy ny ahiahinao rehetra sy izay tsy zakanao. Mandrosoa, mandrosoa fa Jesosy Tompo soa. Jeso kapiteny no mitarika etsy aloha. Mandrosoa, mandrosoa fa Jesosy Tompo soa. Jeso kapiteny no mitarika etsy aloha. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra Fanahy Ianao, ary tsy misy tahaka Anao. Mahatsiaro sy mitsinjo anay Ianao. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao ary mijoro ho vavolombelonao koa ny amin'izany. Midera sy mankalaza ary mivoninahitra sy narinao masina izay Tompo ô. Ary mahatsiaro ny tenanay eo anatrehanao fa be ny fahadisoanay. Fona aminao izahay. Mamelà ny helokay mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira ety anatinay Ray sy haino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Mitenena Tompo ô, fa vonon-kiaina Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Mpitsara. Mpitsara toko fahefatra ambinifolo, ny andininy fahadimy ka hatramin'ny faharaika ambinifolo. Mpitsara toko fahefatra ambinifolo, ny andininy fahadimy ka hatramin'ny faharaika ambinifolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia nidina Samsona sy ny ray aman-dreniny mankany Timna. Ary nony tonga teo amin'ny tanim-boaloboka tany Timna izy, indro nisy liona tanora nierona taminy. Dia nilatsaka tamin'i Samsona ny fanahin'i Jehovah, ary ilay liona tanora dia nosamatsamahany hoatran'ny fanasamaka zanak'osy, nefa tsy nisy na inona na inona teny an-tanany. Ary tsy nambarany tamin'ny rainy na tamin'ny reniny izay efa nataony. Dia nidina izy ka niresaka tamin-dravehivavy, ary nahafinaritra an'i Samsona izy. Ary rehefa afaka kelikely, dia niverina hampakatra azy Samsona ka nivily izany fatin'ilay liona. Ary indro, nisy renintantely nivangongo sy tantely tao amin'ilay fatin'ny liona. Ary nalain'i Samsona izany ka nentiny teny an-tanany, dia nihinana teny am-pandehanana izy. Ary nankany amin'ny rainy aman-dreniny izy, dia nanome azy, ka nihinana koa izy mivady. Nefa tsy nambarany taminy fa tao amin'ny fatin'ilay liona nangalany ny tantely. Dia nidina ho any an-dravehivavy ny rain'i Samsona, ary nanao fanasana teo Samsona, fa izany no fanaon'ny zatovo. Ary rehefa nahita azy izy mianakavy, dia nametraka namana 30 lahy hitoetra ao aminy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho ao aminao hatrany anie ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika, izay ahazoana mandray ny fahasoavan'Andriamanitra. Nofonaina vakina tamintsika teo dia Mpitsara toko faha 14, andininy fahadimy ka hatramin'ny faha 11, dia milaza ny fifidianan'Andriamanitra an'i Samsona mba ho fiasana ho pelatanany hanehoana ny heriny amin'ny Filistina. Mampahery ny Fanahy Masina, koa nomena ny Fanahy i Samsona. Nomena ny Fanahy Samsona. Tovovavy Filistina iray no tian'i Samsona hampiakarina ho vadiny. Gaga sady taitra ny ray aman-dreniny raha nilazany izany, fa napa-kevitra izany satria tsy mba fanao teo amin'ny Israely ny manambady olona hafa firenena. Sady voararan'i Jehovah rahateo izany. Rehefa tsy azo nahodina tamin'ny heviny Samsona, dia niroso any Timnà, tanàna misy ilay tovovavy, izy sy ny ray aman-dreniny, mba hampakatra azy. Navelan'Andriamanitra hiseho izany fizirizirian'i Samsona amin'ny heviny izany, nefa tsy maintsy hisy voka-dratsy eo amin'ny tantaram-piainany izany rehefa atỳ aoriana. Nampiasain'Andriamanitra hahatanteraka ny fikasany momba ny hamelezana ny Filistina Samsona, andininy fahefatra. Na dia nanota aza, ka nalatsany tao aminy ny fanahiny dia tonga natanjaka izy. Niseho ny heriny, izany ry havana zavatra eto, niseho ny herin'i Samsona. Raha mbola teny an-dalana izy ireo dia notafihin'ny liona Samsona. Nahagaga fa vitan'i Samsona ny nanasamatsamaka sy namono ho faty ilay liona, na dia tsy nisy na inona inona aza teny an-tanany. Tsy avy amin'ny herin'ny tenany manokana izany fa noho ny fanan'Andriamanitra izay tao anatiny. Tsy midika akory izany fa nanomezan'Andriamanitra antsika ny Fanahy Masina dia ny hahatonga antsika hatanjaka ara-batana sy mahery miady. Fa ny tena zava-dehibe dia nanomezana hery antsika hajoro amin'ny asa fitoriana ny filazantsaran'i Jesoa Kristy sy hanoherana ny fanahy ratsy, dia ny devoly izay mierona tahaka ny liona ka mitady izay harapany. Ry havana malala, mampahery ny Fanahy Masina. Hitantsika, nomena an'i Samsona izany, ary dia nanoan'Andriamanitra ny heriny tokoa. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny amin'ny mofon'aina nomenao anay izay nanehonao Andriamanitra mampahery ny Fanahy Masina omenao. Izay marika nividianana an'i Samsona ka nanehoany heriny tamin'ny fanomezana an'i Samsona izany tamin'ny Filistina sy ny fisehoan'izany. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay. Amelomanay ny ankohonana nomenao. Omeno anay ny fanahinao hitoetra aty anatinay ka hampahery anay amin'izay atao. Tompo o, omeo asa ireo mitady izany. Tompo o, mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azo manjo. Ampio ireo marefo sy olona sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezanao anay amin'izay ataonay, ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitezana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty izay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay, no angatahanay koa izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika ary izay efa tia antsika ka ome antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara tamin'ny alalan'ny fahasoavany, ampionona ny fonareo ary ampahery anareo hanao izay tsara rehetra amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.